Tsika dia mitrandraka, tsika dia mitrandraka foana ny énergie fossile. Ary amin'izao fotoana izao ny tsara ho fantatsika dia ny hoe ny ao Atsimiroro izany amin'izao fotoana izao dia efa mamokatra ilay menaka mavesatra, ary efa fantatra iray volana lasa izay fa io menaka mavesatra ao Atsimiroro izay vokarin'i Madagascar Oil io dia efa azo ampiasaina sahady amin'ireo milina, les groupes Vartsila izay ampiasain'ny Jirama ao an-drenivohitra. Iny izany ampiasainy iny fa izay ngeza be atosikotsika ho vokarintsika satria hamokatra herinaratra tsaratsara kokoa, maharitra kokoa, mora kokoa ary tsy manimba tontolo iainana ilay ataontsika hoe angovo azo havaozina. Ireo izany no tena ifotoran'ny tena asa lehibe sy ny tetikasa izay ataontsika. Efa mandroso ireo, efa mandeha izy ireo.